Ovatsiny banky iraisam-pirenena vola ilay tetikasa fanamboarana fotodrafitrasa maromaro eto Madagasikara. Ny maraina teo moa nanatanterahana ny fanaovatsy ny mpiara-miasa eo amin'ireo sehatra voakasika zany. Efa mihoatra ny 10 taona ny akamaroan'ny fotodrafitrasa eto Madagasikara ka mila asiana fanamboarana malaky mba tsy hisy hanelingelina ny fampiroboroboana ny sehatra ara-toe-karena. Io ny fantatro maraina io nandritra ny fifanaovatsy ny mpiara-miasa teo amin'ny tetikasa PIPIRV, CPGU, FID, ARM ary PNBVPI. Totsena tetsy amin'ny DLC Anosy nisy lanonana fanaovatsy ny izany tetikasa zany izay napetraka ho lara-pameana io maraina io. Tanjona nisy fananana fotodrafitrasa tsara kojakoja sy mafy mba tsy ho sakana eo amin'ny fampandrosoana ny sehatra ara-toe-karena. Dia ny afahana miaro mitandro ireo fotodrafitrasa yakina ny fampandrosoam-pirenena fa ao koa zany ny afahana manalefaka ny fetraika ny faratsiny ny toetrandro na loza voajanahary sy manalefaka koa ny vokatry ny krizy amin'ireo tokantrano maro amin'ny faritra iasan'ny tetikasa. Raisiko tsiraray ny asa tsy adino zany ny manao ny akamaroany asa mba afana mane atao zay teo voajanahary vaky amin'ny fanalefahana ny vokatry ny loza voajanahary any fanaovana fanesana asa eo amin'ny finavinaina eo amin'ny efatra tapitrisa eo zany Ny banky iraisam-pirenena kosa noho mamantsy vola ty tetikasa mikasika ny fanamboarana sy fanatsarana ny fotodrafitrasa ty ka fa matsimbola mitetina $200 tapitrisa $Amerikana no natotony amin'izany. Tokony haharitra 5 taona ny tetikasa. Raha nanomboka tamin'ny 13 dia amin'ny atsasaky ny taona 17 kosa no eritreretina ho vita avokoa izany asa fikojakojana fotodrafitrasa zany. Tafiditra ao anatin'izany ny fanamboarana tetezana lalana amin'iny lalam-pirenena faha-4, faha-9, faha-7, faha-10 ary faha-15 iny sy toeram-pitsaboana misy 20 ary sekolim-panjakana misy 200.